Miarahaba antsika indray ary mamerina ny antso. Ny ilazana hoe motion d'empêchement izao izao ny ilaina dia mazava be. Tsy ny fandravana gouvernement akory nanova zavatra. Ary ilay laingalainga Rajoelina dia mitohy. Vola be tsy tokony tsy forohana re olona io vola miantona ao amin'ny Banque mondiale io a. Fa izay vola milatsaka rehetra rehetra dia miodikodina fotsiny. Amin'izao lera resahako izao dia efa mandeha mikononkonona efa ela be ny resaka aide budgétaire 100 millions de dollars ho ataon'ny Banque mondiale sy ny fanjakana malagasy anaovana ny fampandehanana ny Jirama. Fa aleo ary zava-be a, mbola misy vola ny lidy, mbola misy vola ny DECIM, dia mbola misy vola ny volan'ny rano. Volan'ny lidy a, mbola misy 50 millions mahery fa nampiana 11 millions, dia mbola toy izay koa ny volan'ny DECIM, misy vola tsy latsaky ny 200 millions ho an'ny resaka énergie, dia mialany koa ny aide budgétaire, vola natokana miditra ho an'ny fanjakana malagasy, 100 millions de dollars. Dia zavatra tsy lazaina amin'le lazaina fa hoe mangarahara io, dia aleo hazava aiza daholo ny bon de trésor spéciaux izay navoaka tamin'ny Jirama. Andiany fahefatra no efa misy 135 milliards d'ariary io. Resaky manao zany ny fanjakana 135 milliards d'ariary, dia makaiza le vola? Inona ny fivoaranao amin'ny Jirama io? Resaka rano io a, 220 millions de dollars, 220 millions de dollars zany a, tsisy ny vola mivoaka. Fa maninona? Fahalovana sy kolikoly maneraky ny tany. Vola rehetrarehetra izay mivoaka dia raha fa tsy misy hinanan'ilay mpanao politika ao anatin'ny fitondrana dia daboka. Inona no nampiasana 54 millions de dollars fitarana jiron'akoho? Aiza daholo zany jiron'akoho zany? Mba azonareo an-tsaina ve? Jiron'akoho izay tsy ahafahan'ny olona manao asa fihariana no lazain'ny fanjakana fa natao. Dia amin'izao fotoana izao a, volan'ny Banque mondiale namoaka ho tantan'ny fonds, ho tantan'ny Bamboo Partners, fonds DECIM, 97 millions de dollars. Projet iray no mivoaka hatreto. Tamin'ny janvier zany vola zany no tamin'ny janvier zany zavatra zany no resahana. Dia mba alaivo an'eritreritra, alaivo an'eritreritra hoe fa maninona no tsy nisy fivoarana ilay Jirama resahana io rangahy io? Tena foana aloha e, foana amintsika rehetra hoe tena marikiriko le na nihaino azy ary, fa tsy maintsy nozaraina le izy mba hahafahana mahalala hoe inona ny ao an-tsain'le olona. Tsy misy zavatra ho ataon'i Rajoelina izany ao. Ary efa fantatry ny Banque mondiale sy ny FMI fa fanjakana marikoriko, régime odieux, fanjakana crapuleux, kleptocrate, mpangalatra ny volam-panjakana, mpandroba fanjakana ny misy. Tsy voandroany zany a. Tsy voandroany zany resaka resahako zany. Tamin'ny 2017 ny FMI nanao fanadihadiana mazava be. Alohan'ny nandraisan'i Rajoelina an'ilay fitondrana no nahatonga ny olona niteny an'izany hoe aa tsy mahay mitantana, mpandroba fanjakana, izay ilay fitondrana. Dia androany ve ianao dia hiteny hoe ah, hanao vahaolana ravako ny gouvernement, aa ka ho ravanao faha-15 ianao mihitsy no tsy mahay n'inon'inona ary ny mpanao fahalovana. Ianao sy ny ao aoriananao. Ianao, ny Rajoelina Andry Nirina, ianao no mpanao fahalovana. Raha tsy mpanao fahalovana ianao dia tsotra be. Izao ny indicateur. Raha tsy mpanao fahalovana ianao dia narahanao ny fitoriana fiampangan'ny Banque Mondiale. An'i Colas sy ny ADP ary nitorianao izy. Narahanao ny fitoriana ary nitakianao hamerim-bola izy fa tsy izay ny zavatra nitranga. Mbola nanao fiaraha-miasa ary mbola nandatsaka indray koa Malagasy ao anatin'ny trosa manandevo ianao, dia de Dios, amin'ny resaka Colas sy ny téléphérique. Tsisy niteny nefa tsy handeha ilay téléphérique e! Sénateur frantsay no niteny hoe tsy hisy zavatra hanjary amin'io, trosa manandevo, dette odieuse. Fa nataonao ilay izy, tsy nenjehanao ny Colas satria niaraka nikopaka tamin'ny Colas ianao sy ny firongonao. Toy izany koa, nampangain'ny fitsarana britanika Ramatoa Romy Voos fa fanao kolikoly, fahalovana. Tsy vitan'ny hoe voampanga fa voaheloka ary voagadra. Fa inona nataonao? Inona nataonao Andry Rajoelina? Naverina ao an-dapa ilay izy. Io resaka jirama resahanao io, aiza ny fanadihadiana tao aorian'ny nataon'ny minisitra Andry Ramarson, ny Transparency International? Fa be falovana be le jirama. Mpiasa madinika kely dia mahita ny gorobaka ataonareo dia mba manao. Fa raha mpiasa madinika mahazo ray milanja, ny karana tompoko dia lasa milliardaire en dollars. Miteny ary ny ampanganareo sareraka. Hoe misy vola ifampizaran'ny borizano tandapa anie amin'io resaka jirama io e! 20% miaraka amin'ny Jovena. Aiza ny fanadihadiana amin'izany? Hiady amin'ny fahalovana hoe e! Iza no rebirebenao amin'izany eo? 7 taona ianao. Conditionnalité an'ny FMI tsy mitsahatra mitaky ny lutte contre la corruption. 7 taona nanomboka tamin'ny 2018 izany, 2019. Ilanao ilany fotsiny. Teren'ny FMI ianao miteny hoe atsangano ny agence de recouvrement des avoirs illicites. Eh, atsangako. Dia nanatsanganao ara-dalàna, araka ny lalàna ilay izy fa tsy nomenao fitaovana. Ary nataonao daholo ny tsy ahafahan'ilay olona miasa. Hiady amin'ny kolikoly hoe eh? Raha tena marina izany, avoay ilay liste-n'ny grand dossier 15. Tsy navelanao niasa Ramatoa Sahondra Rabenarivo. Immunité amin'izao rehetra rehetra izao. Mangalatra. Manao trafic ny i député Irmar anao. Immune. Immunité dia ambony lalàna. Mangalatra. Manao trafic. Manjavona volamena. Manao trafika ny minisitra ny fitsarana anao. Ny Mbikalaza, ny praiminisitra ao. Dia inona? Miala maina fotsiny, kongona voky dia lasa mialokaloka ao amin'ny antenimierampirenena. Le anakiray ary izany nivazavaza be mihitsy hoe za ange nanao fahalovana niaraka tamin'ny ministra, niaraka tamin'ny procureur, niaraka tamin'ny kasika tsaramaso voanjobory, tsy nisy nihetsika. Dia inona ny ady fahalovana ho ataonao eo? Ny hainoko a! Ma marikiriky be ny haino anao. Fa nieretana le izy. Afahana mitondra amin'ilay vahoaka malagasy hoe mbola hiaritra an'izany nareo. Lainga sy fahalovana. Lainga sy fahalovana. Izao no teneniko anareo. Raha tena navotra ny Jirama tsika dia miainga amin'ny zavatra anankiray fototra aloha. Iza daholo no mihinana ny tombom-bidy alaina amin'ny gasoil miditra ao amin'ny Jirama? Voalohany izay. Io resaka tombom-bidy amin'ny gasoil par litre io an, par litre, dia nanomboka tamin'ny andron'i Ingahy Rajaonarimampianina. Taterin'ny minisitry ny fitantanam-bola tamin'izany. 1080 par litre dia niakatra 1330 par litre dia niakatra 1664 par litre. Ariary io. Izay ilay hoe 20% ifampizarana amin'ny Jovena. Nanao fanadihadiana ve Ingahy Rajoelina? Tsia ka. Fa i Jovena resahana io. Nanomboka tamin'ny 2019 ka 2009 ka lasa amin'ny 2025 izao dia milliardaire ny dollar. Mizesta be mihitsy hoe milliardaire de dollar de Madagasikara. Fa le Jirama resahana io. Babo trosa fitanono. Babo trosa fitanono. Fangoronam-bolan'ny ilay vahoaka malagasy izany na mandeha na tsy mandeha ny jiro miakatra ny vidiny. Na maty na tsy maty ny fiarikarenan'ny vahoaka malagasy tsy rarahianareo. Firy taona ny tabatabana tamin'izany? Ry olona ireto a! Mba asio fiheverana e! Fiarikarenan'ireny ny manao velon-tena ray manontolo ireny dia maty daholo e! Mpanao volo, mpanjaitra, mpanao soudure. Mpanao sakafo. Tsy rarahinareo izany. Izao narako hoe ie henonay, henonao ny fahorian'ny vahoaka malagasy. Fa naninona ianao hatramin'izay? Tankitsaiza sa nangalatra? Ny tena nataonao dia mivoaka miditra Madagasikara taona volamena. Fambolena sy ny fiompiana hoe e? Zao tenako zao mivazavaza be. Olé reto a, olé reto a. Mba ampitaovy re le tantsaha kely e. Tena ampitaovy le tantsaha. Vazivazianao izay. 2 taona vao vokatra ny vary. Dia avy eo ianao efa tenena hoe atsaharo ny importation à outrance amin'ireo sakafo ireo. Fa jerevo akaiky ny famokarana anatiny, atombohy amin'ny vary. Tsy nijery ianao ka. Nahazo vola tamin'ny Sinoa nanao promenade tany Chine dia ouh lasa izao. Inona indray no amidy amin'ny Sinoa? Firy hectare no omena ny Sinoa? 300 000 hectares. Vola tsy tokony hoforohana ny Banque mondiale io, mandeha any amin'ny karana, mandeha any amin'ny frantsay. Fa ilay Malagasy raha mba mangataka zavatra, vola madinika, famatsiam-bola hoe e? Famatsiam-bola ho an'ny karana no nataonao teo. Ianao ny inona? Tsy niheno ianao. Tsy niheno ianao ary tsy mahay ninoninona. Ialako tsiny. Tsy fomba manambany olona. Kanefa tsy fanambaniana izany fa milaza ny zava-misy, milaza zavatra miara-mahita. Tsy nianatra ianao. Mazava be ilay hoe tsy ampy ardoise. Te-cinq ianao hoy sisa ilay olona dia niala. Za manokana izany tena motion d'empêchement miala zao dia izao. Tsy ho langalangainay hoe zay hiantona ny famatsiam-bola amin'ny Banque mondiale sy ny FMI efa miantona. Ary vazavazaiko foana ho an'ny Banque mondiale. Zay tsy hipetra-potsiny a! Zay tsy hipetra-potsiny. Manampy fanjakana marikoriko, régime odieux ianareo, la Banque mondiale, le Fonds monétaire international, vous êtes en train d'aider un régime odieux, connu, su de par votre propre rapport, donc écoutez bien, izay kosa tsy hipetrapetraka e, vazavazainay foana. Mbola handatsaka vola amin'izao olona izao ve nareo? Izao fanjakana marikoriko, régime odieux, un état failli. Rapport-nareo milaza fa ny governance or governance indicateur dia tsy mihoatra ny 1 sur 10 ny note-n'ilay mpitondra. Dia mbola ho ampianareo? Nareo aloha ao anatin'izany dia tena mahazo vola be an! Na avoaka ny vola ary na tsy avoaka, mankany amin'ny Banque mondiale ary ireo olona dia mitomboka. Tonom-bola ny antsika fa ny vola be dia be mahazo fa tsy tsika. Tsy isika Malagasy mahazo tombontsoa amin'ilay vola resahana, Banque mondiale, FMI. Ho an'ahy izany dia ny fangatahako amin'ny ary vazavazaiko amin'ny besinimaro. Akoho tsy nanaina ohatran'izay aho efa lasan-kary. Kanefa tadidio ho an'ireo mpanao politika fa tsy tokony ho afa-maina intsony kosa e! Izay hanao politika izany dia hiakatra eo dia miala ho ara fotsiny ery dia Le firenena mikorosy. Manankarena be le tany, manankarena be fa iza manankarena? Amin'ny harena voajanahary ao anatin'le tany, ny vahiny. Ho an'ahy izany dia tsotra, averiko. Un régime odieux, un Etat failli, ny tsara motion d'empêchement, miala. Miala tsisy hatak'andro. Rava ny gouvernement, grave ny gouvernement raha tsy haninona tsy haninona. Fa ireo rehetra rehetra nitondra kosa, ireo rehetra rehetra nanao fahalovana, dia tokony tsy ho afa-maina e. Raha te hi-geste be ianao miady amin'ny kolikoly hoa akon'ny Ingahy Rajoelina dia avoay aloha. Pour commencer, publie la liste des 15 dossiers de grande corruption. Mba ho hita hoe ady amin'ny fahalovana. Ndao mba atomboka amin'izay hoe jerevana. Fa ho an'ahy izany dia tsotra. Tsy mbola nanana humilité na dia ohatran'ny Sheila koa ary ilay olona no nanao kabary. Dia mbola mihevitra izy fa tena oh, manana manana vahaolana, manana finiavana. 2018 ozy izy Ramatoa Sahondra Rabenarivo. Une, un lit en 15 dossiers de grande corruption tsy nivoaka. 2019, napetraka ny Agence de recouvrement des avoirs illicites. Aiza daholo izay avoirs illicites navoakan'izany? Takiana ny hoe izay olona rehetra rehetra mandray fitondrana sy mandray fahefana dia tokony hanao publication ny fananany sy ny volany. Tsisy io. Takiana ny hoe ataovy mangarahara ny vola miditra amin'ny resaka harena an-kibon'ny tany. Talanjona ianao. Borizano tandapan'ny borizano tandapany voasambotry ny olona any ivelany. Dia hoy izy ilay olona any ivelany hoe ein, nanao mihitsy izy. Nampangainy, nohelohany dia nogadrainy. Fa inona nataon'ny fanjakana? Rien. Izany ve ny ady amin'ny fahalovana? Raha tena niady tamin'ny fahalovana i Rajoelina dia nandray fepetra izy. Nanao fanadihadiana. Na izy nanala ny ramatoa Romivo sy Andrianarisoa hoe hum mandainga ny Britanika. Na izy nanagadra, tsy nanao izy. Hiady amin'ny fahalovana hoe eh! Averiko foana. Colas sy ny Airport de Paris, Bouygues. Nanaovan'ny Banque mondiale fanadihadiana, dia nampangainy, dia nohelohany, dia nosaziany. Izay ilay fandehany. Nanaovana fanadihadiana aloha voalohany an, faharoa rehefa hita fa nanao fahalovana dia nampangaina, rehefa hita fa nampangaina dia rehefa ohatra hoe voampanga dia nitadiavana sazy dia tao anatin'ny sazy, voasazy mazava tsara mihitsy 4 janvier 2022, kolasin'ny forongony fa nanao fahalovana tamin'ireo airport anankiroa ireo. Tsy niodina ny taona dia nomen'i Rajoelina vola be i Colas. Nampanaovina amin'ny téléphérique. Tsy vola madinika. Tsy vola ariary na raimbilanja akory ilay téléphérique fa euro. Tsy dollar akory fa euro, 152 millions d'euros. Ary io tsy tsy emprunt concessionnel an! Azafady! Azafady, emprunt à taux commercial. Dikany, isaky ny tsy mahavelom-bola ianao na mandeha io na tsy mandeha fa vita sonia ny taratasy ry Malagasy a! Nanao sonia Ramatoa Rindra Sampely, Rabarinirina Arson, ka rehefa nanao sonia Ramatoa Rindra Sampelo Rabarinirina Arson dia tonga amin'ilay lazaintsika hoe dette souveraine. Ka ny dette souveraine dia fandovan'ny fanjakana mifanesy rehefa mbola tsy mitroatra ilay tompon'ilay ilay vahoaka ao anatiny hoe aa kosa e. Ny fianaran'ny zanakay an, rano tsy misy, jiro tsy misy, rindrina tsy misy, tafo tsy misy. Fa 152 millions d'euros dia natsipon'ilay mpitondra Rajoelina sy Rindra Simbelo Rabarinirina Arson tamin'ny téléphérique izay fantatra tsy nisy adihevitra tamin'izany hoe tsy handeha io téléphérique io, tsy havaolana io, fa noho ny fahalovana, noho ny kolikoly dia natao ilay izy. Dia izao ianao dia hiteny hoe hiady amin'ny kolikoly? Izay ilay lazaiko anareo hoe lainga. Tsy mitsahatra mandainga ilay olombelona ary tsy menatra ny mandainga. Averiko. Sady tsy mahay niniana ilay olombelona no mpandainga. Raha nahay izy nanana fanetren-tena dia nianatra hoe ahoana moa izany fambolem-bary izany, ahoana izany resaka fiompiana omby izany, fa tsy manana fanetren-tena izy. Tsy menatra izy miteny hoe 2 taona ny vary vao vokatra ka tsy handre an'izany aho. Tsy manana fanetren-tena izy ka rehefa miteny ny olona miteny mahay hoe ô rey olona mba asio fiheverana ilay tantsaha, izao no tokony ilaina. Amiko dia tsotra. 2019 nanomboka niantso an'izay. Mba ampio le tantsaha, mba ampio le tantsaha. Ataovy fady toy ny manambady anabavy ity manao importation à outrance ity. Fa ataovy à outrance ny importation fitaovam-pamokarana. Tsy nisy izany ka. Dia avy eo dia misarizoro ilay minisitran'ny, ilay secrétaire d'État à la sécurité alimentaire. Misarizoro amin'ny sinoa. Hanome inona? Hampiditra inona? Hampiditra vary hybride. Iarahana amin'ny sinoa. Ilay harena de la biodiversité ao anatin'ny vary. Angamba sady mampita kely mampianatra. Madagasikara dia anisan'ireo firenena tokana aman-tany izay manana karazam-bary 3300. Mba azonareo an-tsaina ve izany? Biodiversité en matière de semences et génétique de riz dia manana karazana, manana cultivar 3300 dia misarizoro fotsiny izao ndeha hampiditra vary safiditra satria maninona manao afera amin'ny sinoa. Za tsy manome tsiny ny sinoa an, tsika ny dondrona. Raha ny vary teto Madagasikara no noheverina ny hampivoarana azy. Ny hanatsarana azy dia ny tohanako. Fa ialako tsiny, ialako fondro. Tsy izao ianao vao hitabataba aminay hoe hoe ho atao ny fanampiana ny fambolena. Enin-taona ianao tsy nihaino. Ny fafanao. Fafanao. Nanaovana nataonao papier hygiénique izay. Dia izao ianao vao dia hiresaka fambolena. Ô lereto a! Ô lereto a! Misy vola be dia be amin'ny Banque mondiale, eny tompoko. Misy ny FSRP ao. Food System, Food System Resilience Project. FSRP. 228 millions de dollars plus 20 millions de dollars ny frantsay izany. Inona ny vitany? Inona ny vitany? Misy eo projet du plus dia ho teneniko anareo. Vola le izy any ainga hoe asivo projet io vary io, asivo projet ny vary, asiana projet tokotra ny vary, aolakolana atao le izy. Le projet du plus borina 50 millions de dollars vao niainga 18 mois. Amin'izao fotoana izao izy 3 taona, même pas 20 millions de dollars ny vola voaka ao. Fa maninona? Tena tsisy filana mihitsy ve zany le fambolena vary? Amin'izao fotoana izao nareo a, amin'izao fotoana iresahako zao, efa navoakako teo ilay izy, vazavaza be maneran-tany, vazavaza be maneran-tany. Olona 1 500 000 no tratry ny tsy fanjari-tsakafo mahery vaika, kere, manomboka izao. Tsy toko tsy maromaro iny atsimo ray manontolo iny a, de ho vaky ny valala. Amin'izao fotoana izao, 2400 ny olona okongo no tratra mitazo mahery vaika. Afenina le izy, afenina le gouverneur, tsy samy teny ny solombavam-bahoaka. Fa izay ny tantarain'ny olona maneran-tany. Dia avy eo ny UNICEF, ny FAO, ny PAM milaza fa efatra amin'ny dimy ny zaza malagasy tsy ampy sakafo. Tratran'ny malnutrition chronique sévère efatra amin'ny dimy. 80% ny zaza malagasy ne zany re olona e. De lazaina ihany koa mbola ny PAM sy ny UNICEF ary ny FAO koa mbola mitory fa rehefa tsy ampy sakafo ny zazakely a, de very ny potentiel, ka rehefa lehibe izy, satria tsy nitombo ara-dalàna ny zanaka atidohany. Sao de heverinareo fa misangisangy amin'ny tena izany a. Rehefa tsy mitombo ara-dalàna ara ny zaza noho ny tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika iainana, dia rehefa tonga lehibe izy a, tsy mahavita miasa, de makaiza ny vola? Dia androany rangahy Rajoelina sy ny forongony dia hiteny hoe oh, efa ao ny projet an'izany rehetra resaka izany, efa tao izany. Efa tao ny noka tamin'ny 2016. Efa tao izany tamin'ny taona 2019. Efa tao izany tamin'ny taona 2022. Saingy nanao inona nareo? Ianareo ny tompon'ny fahalovana. Ianareo ny tompon'ny kolikoly. Importation outrance na vary nataonareo. 700 000 tonnes. Raha azahoanareo ariary 100 isaky ny kilao izay dia ohatrinona ny vola miditra aminareo? Fa lay fiarikarena, fiarikarena an'ilay firenena nifafanareo, nitsakitsahanareo, tsy nirarahinareo. Dia izao ve ianao dia tena hoe hojerevako daholo izany rehetra rehetra izany? Hojerevantsika momba ny fambolena azafady tompoko ô! Azafady! Ny hojerevanareo dia vola miditra any am-paosinareo. Madame Sessa, 11 millions de dollars. Tsy hainao hoe maninona no tonga dia 11 millions de dollars mandeha hividianana zezika. Aiza ilay zezika? Izany hoe ny fanjakana malagasy izany manome vola an'ny tompon'andraikitra fanjakana anaovany afera dia rehefa avy eo izy mivarotra zezika dia tout bénéfice ny vola. Tsy miteny le le olona. Dia rehefa mitaraina amin'izay ianao dia maninona? Rien. Tsy misy fanadihadiana. Izany dia tena fahalovana fotsiny izao izany. Sady tsy fandraisana andraikitra no fahalovana. Rehefa ohatra ka fikarikariana, fiarikarena, azahoan'ny karana vola mandeha ohatr'izao. Tsy ampy sakafo ny olona, tsy ampy sakafo ny olona. Iza manao ny ny kalon'ny zaza, kalon'ny reny? Karana. Groupe Bassam. Iza mahazo ny ny fanampiana manokana momba ny resaka fiompiana omby? Bovima, karama. Iza mahazo fanampiana manokana momba ny resaka fanatsarana katsaka sy ny soja? Mabel. Iza mahazo ny tombontsoa manokana fikarakarana ronono? Raha nanao antsoantso izahay, ingénieur agronome, hoe mba henoy e, mba asivo asivo fetra amin'ity zavatra ity fa latsaka an-katerena anie ilay firenena e. Atsaharo e! Afaka mamokatra ny gasy. Atsaharo ity fanafarana sakafo mihoa-papana ity. Mba asivo re fanampiana ho an'ilay gasy e! Ho an'ilay tantsaha maron'isa. 80% gasy, malagasy anie dia tantsaha e! Nisy nanisy sira ve? Hum! Vola milatsaka. Fa ny karana no mahazo tombony. Ampidirina dôlidôly izao vahiny rehetra izao an, fa ny gasy tena atao miantoka. Amin'ny sehatra rehetra rehetra io. Amin'ny sehatra rehetra rehetra hoy aho. Harena an-kibon'ny tany, efa vazavazaiko teto. Mihodinkodina any any an. Hum! Fanamboatra ny vahiny, fanamboatra amin'ny FMI. Mahazo vola ny eo borizano tandapa. Tsy fantatrao. Aiza ny vola? Zavatra fantatra dia izao, tamin'ny andro fanaovana kolikoly niditra ilay vazaha, dia any an-danitra any izy hoy aho. Any an-danitra any izy no mifanaraka, vola be, vola be any an-danitra any. Fa ilay gasy, ny mpitondra, Ingahy Rajoelina, amin'ny laingany sy ny fahaizany miresaka Lainga maritototra no manery ny olona, mandatsaka ny olona, ndeha hamono Malagasy, ndeha hanambotra Malagasy. Manerana ny tanàna, feno sinoa, feno sinoa, trandraka harena an-kibon'ny tany. Fa le fan le fanosehana, le fanampiana an'le gasy kely tsy misy. Ny manao sonia ny minisitra, fiarovana ny tontolo iainana, fahantrana hono no tena mahatonga an'io resaka fanambana ny tontolo iainana. Hum ka, kolikoly. Kolikolinareo sy ny tsy fahaizanareo. Ny tsy fahaizanareo mitsinjo ilay Malagasy kely. Navoakako teto. Nanao fanadihadiana i ingahy DG communication teo aloha momba ny resaka sinoa manangona harena an-kibon'ny tany. Dia ilay gasy kely ao anatin'ny trano bozaka. Ny vahiny rehetra rehetra tonga ao Ilakaka. Ilay gasy kely eny amoron-drano, tsy manana trano vato, tsy manana rano, tsy manana sakafo, any anatin'ny trano bozaka. Nanomboka 2018, be dia be ny tsy fanjariana tao nataon'ny Rio Tinto QMM. Maratra ny olona, maty ny trondro, dia afenina. Satria ilay Malagasy tsy mahay teny anglisy, satria ilay tompon'andraikitra Malagasy feno kolokolo. Efa nanondrana 2018 QMM hoy sisy ny olona dia ny taty ivelany no miteny. Any ivelany no miteny anao hoe eh madame ô, ianao nge, nareo nge misy ny QMM est en train d'exporter des monazites. Vola ampidirin'ny QMM tsy misy. Fa manina? Milatsaka any daholo izay izay mpitondra. Milatsaka any daholo manao kolikoly. Any QMM raha iny QMM inona? Un milliard zany ange, un milliard d'ariary zany ange ohatrinona zany? 40 000 dollars? 100 000 dollars? Atsipako QMM ohatran'izao zany. Million de dollars, des cent milliards de dollars ny kirakirainy. Atsipona. Fahalovana. Ahoana momba ny base Tuléar? Ao anatin'ny lalàna iraisam-pirenena, indrindra aty an-tany amin'ny tany afrikanina atsimo Sahara, dia manome laharana, izao ny didy folon'io, ireto ny fanadihadiana ataonareo. Miteny ianao hoe aiza daholo narahanareo ve ireo zavatra ireo? Tsy narahanareo. Fa tonga ny FMI. Manery anareo. Manery anareo hanao an'ilay izy. Amin'ny fahaizanareo manao kolikoly. Dia lasa nareo mianakavy midina any Tuléar. Vidividinareo ny olona. Lazainareo fa nilatsaka tao amin'ny fidy ny vola. Ohatry inona ny vola nilatsaka tao amin'ny fidy? Dia lasa koa ilay fidy an, mody manaonao asa kely madinika eny. Ohatry inona ny vola nilatsaka tao amin'ny fidy? Dia rehefa avy eo ilay olona efa niteny hoe non, on ne veut pas. Non, on ne veut pas, stop Base Tuléar. Izay ny safidin'ny olona any fotony. Fa ho an'ny olona mianatra, ho an'ny olona manam-pahaizana dia hoe non kosa e! Pour les revenus qu'ils vont nous générer, ho an'ny vola ho ampidirin'ny Base Tuléar io antsika dia tsia re tompoko ô! Tsia tsy ekena. Mbola misy eo an'ilay atao hoe indigenous people, ireo olona izay miaina ifotony ao anatin'ilay harena voajanahary. Nanarahanareo ve ilay izy? Hum ka. Hum. Tonga ny dolidoly dia manindry. Manomboka amin'ny Rajoelina, mandeha ny Praiminisitra. Ovaina ny lalàna. Ovaina ny lalàna ho an'ny intérêt ana compagnie anankiray. Base Tuléar. Fanovana lalàna ho an'ny compagnie anankiray re olona dia midika fa kolikoly izany an. Tsy ho an'ny tombontsoam-pirenena akory ilay izy, fa ho an'ny kolikolin'ny mpanao politika sy ny mpitondra. Varotra tanindrazana any. Varotra tanindrazana hoy izy ilay fitenenana tsy hay tompoko. Kolikoly fotsiny izao. Ilay mivarotra tanindrazana tsisy amin'ny lalàna. Fa ilay kolikoly mazava be araka ny lalàna. Mazava be. Dia kolikoly no ataonareo. Hiady amin'ny kolikoly ianao izao. Izany rehetra rehetra teneniko izany izany kolikoly daholo. Sady tsy mahay niniana satria tsy nanao niniana mihitsy nareo. Tsy nanao fa tsy nandroba, tsy nanao fa tsy nameno paosy. Dia izao ve ianao dia hoe raha vaiko ny governemanta. Ilay governemantanao ange efa tsy nahavita e. Averiko ny ahy. Sady tsy nahavita izy niaro ny olona sy ny fananany, no mbola tsy nahavita koa izy na ny hevitra ohatran'ny loha-paingotra aza izay hampandrosoana ilay firenena. Dia 7 taona ve ianao? Non, efa 14 taona ianao teo? Dia hahita vahaolana? Tsisy ka. Aleo tsy mifandrebireby, aleo ny ahy zany dia ataoko mazava be, motion d'empêchement. Tsy hanao niniana ireo. Tsisy fiovana ho entinao. Mbola hangalatra ianao. Mbola hanao kolikoly ianao. Ary mainka handrobo. Satria efa mihevaheva ny fitondranao. Dikany, tsotra sy mazava, mahitsy be, motion d'empêchement, zao dia zao.